Ratax. Ilay an'ity fa kopea. Traka foana amin'ilay fesina bitika malotava. Salasaina lesy fe niova fa nesoriko fotsiny masque ny fanginana. Manomboka androany ze reviko mihitsy ny ataoko fa tsy mety hafaly ny hafa nefa mitandro ny filaminana. Tsy kifanao ny fatsorako nefa tsakanao raha ny titrako anaty tontolo tsy dia lafiratsy midonika ambony anefa kintana. Tsy manakinakina ny life-ko na fitana sy ny tsilaka mafy loatra ny tono aman-jato matoa zay lalana inspiraka. Miezaka maina tsy satimako vetsoina ny rap na tsisy mpitehako mainty fanahy efa hatrany amin'ny fakany zara fitiavana potipotehany mamono eritreritra mifefa ny tetsaraina amin'ny endriny ivelany satria tsy mitovy amin'ny tenany hafa loatra ny fiainako tsy mitovy amin'ny fomba fisainany tena hilikilika hono fa tsy namboty loatra ny tenako efa niainako ny fatsorana ataon'araraotin'ny hafa foana nefa tsy asiako olana io mason'ny fiarahamonina tsy miteny ny fahadiovana na dia miezaky ny hokilin'ny elah tsy maintsy voahoso-potaka dia tairo ary style hoentiko rotaka dia tairo ary style hoentiko rotaka rotaka. Rovitra am-paly tsitsy fitiavana rima maloto mivoaka ny vavy tofoka loatra manao refigadrana fa any ho avy raha samy sarangy sy eto an-tanàna mandenika fary faly mitsara kanefa tsy kopy amin'ny tena tantara maditra amin'ny rariny aleo mba hazava ny kofako tsy azonao entina misangy vady misaina faty be sangy ilena indrapy amin'ilay tsy misangy lalivakiny aty fa tsy resaka faly etsy ny tontolo mifototra amin'ny tany na max tsy azo anarana manoro fahendrena amin'ny hatalana mbola miofaofa ny saina na niniana ny rarana mbola mihazona kolontsaina na niniana na mpangaina mbola misy fanantenana na niniana ny ravana kosy ho azy lesy raha taxa tena dikany hoe atitrana tena dikany hoe atitrana dikany hoe atitrana. Motivaka mitondra an'io Dimoka amin'ny fonosiny io. Fantaro sisa vao, ataovy zava-hao. Kôzy tsara trandraka tsy hanohy hatreo ny fanakiananao. Haro amaditra fa atao amin'ny rariny ny rap lesy nampianatra anao hoe ty ny diso dia ty ny tena marina sy rariny. Ahitsio ireo fomba fijery matoa amin'ny teny dia misy zavatra refeko raha mitoetra eny. Tsy maditra fa mikifa an'le art inspiraka ny hafatratra eto ambony tasy tara. Vao mihodina amin'ny pante efa bobaka ny kafara. Io tsy hakana lagy fa samy olo tsarain'ny tantara. Matoa io atao dia efa nolalinina zay tianao atao fa tsy maninona. Na ty tohizako akako film ny kôzy atsipy madio fa crime. Aza mba mitsara fa zay na tsy tsara dia mahalala tsara hoe tsy fandresena ny star fa mankalaza. Rap gasy sama tsy entam-barotra madity zay fa ty anaty drafitra. Raha tsy kôpy elah dia sere tafiko mibataly tsirairay enina mahaforitra any ho faritra. Vao mikôzy elah dia efa maro mangarika ho feresy le faneva mba ho famantarana sy ho marika hoe elah le kôvy efa zatra miaritra. Matiritsika fa amin'ny rariny aleo andeha ny kafara sy ny kihana sy ny tariny. Ataovy tsapa fa manam-panahy elana tsy mitovy ary ny fari-panahinao am-pelatanana. Mbola miady, mbola mafy ny combat, fiarahamonina mofiana tsy ny dégâts. Misy zavatra ataon'ny lahy dia lazainy fa faux pas. Tiako harangahy fa reveko par cinéma. Kolontsain'ny lalan'io rahalahy fa sakasaky lahy raha handà. Mba ny tamby aingam-panahy, alà ny seza fiandrianana fa nainy satroboninahitra rahalahy. Efa kopy elah fa raha tiako sasy taxe mametraka ny topy ahodiny opéra. Hardcore tsy mitapy korotsam, io le rap gasy ambany tany. Atiro bandy na tsisy mare na tsisy mandray marene foana ny dobo de ze kifanana taonay mazozo pare raha resaka fitiavana isan'andro lesy carême voarory any amin'ny tava arahana kafara teny ratsy teny mahery lazaina fa maditra lazaina tsy lamboty tsy mba tsapany noho izany efireny noho izany efireny.